Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 19 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 20 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila tohizana hatrany ny fahamailoana ho an'ny mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorina malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolanaro, hanorina amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana avaratr'atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano. Ho avy atsimo andrefana kosa any avaratr'i Farafangana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 10 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko. Fa avy andrefana atsimo andrefana ny rivotra ka 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Fa avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona malana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 0,4 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny rivotra ny maraina any avaratr'i Nosy Be ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny tapany atsimo ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina 0,5 metatra. Hahatratra 1,5 metatra any amin'ny tendrony avaratra.